La 4G Batelma vous présente Ny vaovao. Ny mioka ny fahombiazana. Arahinao ny fampalalam-baovao miaraka amin'ny Castel, ilay tsiro ny fahombiazana. Profitez des avantages de l'affichage dynamique avec SmartTop. Arao ny fampalalam-baovao miaraka amin'ny SmartTop. Ça y est! Les bonnes affaires commencent chez Batimax avec le premier déstockage de l'année. Pour tout le mois de mars, avec des milliers d'articles. Arahinao ny fampalalam-baovao miaraka amin'ny Batimax, la qualité au meilleur prix. Tsy manara-dalàna ny fanesorana nytony ambony ao amin'ny fitsarana an-tampony ho ny mpisolo vava azy tamin'ity androany ity. Tsy misy ny fifampiresana meloha tamin'ny filan-kevitra ambony mpitsara ary tsy fahefan'ny filoham-pirenena ihany koa ny fanesorana ny tompona andraikitra eo. Anatanteraka fivorembe tsy ara-potoana ny sendika mpitsara eto Madagasikara rahampitso iresana ny Rahosina Arfa izay nahavoaroroy mpitsara iray tamin'ny fampandosirana azy. Saika raikitra ny fitsaram-bahoaka ny sabotsy sy atoandro teo manoloana ny fisian'ny andian'olona mikasany amaritra tany teny amin'ny vohitra ilevenany Andriapito eny amin'ny fokontany Akadibe Ikanja Ambomangakely. Anatanteraka etsika fanairana ny 12 Martsa izao ny fivonana ahitana ireo mpandraraha tsy miankina firaisamonim-pirenena vokatry ny fitorongatry ny tsy fandriam-pahalemana manerana ny nosy tsy hita ny vahaolana raisy ny fitondram-panjakana manoloana izany. Maresaka iraisam-pirenena taorinan'ny fividanana solombavam-boaka sy loholona omaly tany Italia tsy mbola nivoaka ny vokatra faran'ny atreto. Loha laharana ny La Liga sy ny Forza Italia. Ny andinindreo rahanao afaka fotoana fohy. Miaraba tompoko lafinaritra tompoko vavy miaraba manokana ihany koa andreo mpanaraka ny vaovao Ankolo TV any amin'ny fahatrinina ireo manaraka izany amin'ny alalan'ny DSTV Antsiranana sy TN TV Fianaratsoa. Nanombotsika ny vaovao dia tsy manara-dalàna ny fanesorana antony ambony amin'ny fitsarana an-tampony ho ny mpisolo vava azy tamin'ity androany ity. Tsy nisy ny fifampiresahana mialoha ny filan-kevitra ambony ny mpitsara ary tsy fahefan'ny filoham-pirenena ihany koa ny fanesorana io tompona andraikitra io. Fanadiny Fezoro Rafany. Momba ny fanesorana ny tony ambony eo anivon'ny fitsarana an-tampony, nilaza ny mpisolo vava azy ireo fa tsy voaja ny andininy fahatelo amin'ny lalàna Fehizoro 4:30 sy ny andininy 6:40 mifehy filan-kevitra ambony mpitsara. Lalàna izay mamaritra ny dingana arahana amin'ny fametrahana sy fanesorana tompona andraikitra ambony ao amin'ny fitsarana, mitaky ny fakana ny hevitry ny mpikambany eo anivon'ny filan-kevitra ambony ny mpitsara. Fitsabana amin'ny raharaham-pitsarana ary tsy fanajana lalàna no nitranga raha ny fanazavan'izy ireo ka nilazany fa tsy ara-dalàna ny fanesorana ity tompona andraikitra ambony ity. Ny tsy fanarahan-dalàna zany ao anatiny eo dia efa napetraka ao anatin'ny fangatahana moa zany dia ny hoe violation flagrante du principe de la règle du parallélisme des formes. Atao anatin'ity raha zay no natao amin'ny fomba fanendrena mazava ho azy tsy maintsy izay ihany ny iverenanao rehefa analan'ilay olona ianao eo amin'ny toerana. Hanolotra olona zany zareo. Izany hoe le fakana hevitra zany ilaina foana ao anatin'izany mba hitenenana fa hoe tsara foana fanajana io rafitra io mba tsy hidikidirany hoe fahefana mpanatanteraka avy hatrany ao anatin'izay everina fa fahaleovan-tena ny fitsarana. Tsy tafiditra ao amin'ny fahefana manokana hananan'ny filoham-pirenena ihany koa ny fanesorana ny tony ambony eo anivon'ny fitsarana an-tampony na ny procureur général de la Cour suprême ny herinandro lasa teo ho hiatrany ireo mpisolo vava azy.
hoy zahay hoe tsy tafiditra zany aminatin'ny fahefana manokany filohan'ny République PRM izay fa tsy tafiditra ao anatin'le hoe pouvoir discrétionnaire an'izany. Mijery ho zay tao anatin'ny sitan'ny présidence dia hita ao anatin'ny rubrique hoe aux emplois de l'État ny fanalana le décret d'abrogation. Rehefa dinihana nefa le hoe aux emplois de l'État amin'ny lalana aiza mamaritra an'izany dia hita ao anatin'le ordonnance 93/027 dia ao anatin'izay no mamaritra fa tsy tafiditra ao anatin'io ny postan'ny procureur général près la Cour suprême. Nanamafy arak'izany ireo mpisolo vavany fa tsy ara-dalàna ny fanesorana ny tony ambony ao anivon'ny fitsarana ny tampony. Nametraka fangatahana fanafoanana sy fampiantonana ny didim-panjakana manala ny tony ambon'ny fitsarana ny tampony eo amin'ny toerana izy ireo. Androany teny anivon'ny fitsarana ny tampony Anozy. Ny filakevim-panjakana no amoaka raha mifanaraka amin'ny lalàna misy io didim-panjakana manala ny tony ambony io na tsy. Ny fanajana ny paikady sy ny dingana rehetra ny voalohany amin'ny fanarahan-dalàna ho hiatrana izy ireo ary ahafahana mametraka ny fiarovana ny olona mila izany. Dingana voalohany ahafahana milaza ihany koa fa tany-tan-dalàna i Madagasikara. Anatanteraka fitokonana faobe ny fahasivy volana martsa ho avy izao ny syndicat-ny mpiasam-panjakana sy ny syndicat-ny mpiasa tsy miankina manerana ny Madagasikara. Antso fanairana ho an'ny tompon'andraikitra izany fanadiny mianta randriana. Anao fitokonana faobe entina nairana ny tompon'andraikitra ireo mpikambana eo anivon'ny SSM na ny solidarité syndicale de Madagasikara ny fahasivy volana martsa ho avy izao. Ny tsy famalian'ny tompon'andraikitra ny fitakian'ny syndicat-ny mpiasa no antony fitokonana. Teboka maro toa ny fanitsakitsana ny zon'ny mpiasam-panjakana, fanapahana karama faobe, ny tokony ampiarana ny loi de finance 2024 mikasika ny fampiakarana ny massa salarial'ny mpiasam-panjakana ho 200 sy ny maro hafa no anton'izay raha ny fanazavana. Tsy ndiny izay fa tsy mihazohazo ohatran'izao ny fitondram-panjakana. Fa izay dia mitaky ampiakaro ny karama fa miakatra izay tsy izy ny didim-piainana. Rehefa miakatra ny karama mpiasam-panjakana dia miakatra koa ny any amin'ny privé. Dikan'izay voakasika an'izay rehefa menanay dia manao préavis izay androany dia io ray andro io zany ray andro monja hiantsona ny mpiasa rehetrarehetra. Antsona ny mpiasa io ray andro io mba anehoany ny mpiasa ny zony sy ny maizy azy zany dia ray andro fotsiny zany no anaovanay fanairana fa raha ohatra kosa ka hoe mbola tsy misy valy dia hitantsika indray mitony zany amin'ny manaraka. Manerana ny Madagasikara ny fitokonana ary miankina amin'ny fandaminan'ny sehatra tsirairay manatanteraka izany sy ny service minimum na tsy. Tsy ny mpiasam-panjakana ihany manao izany ihany koa ny syndicat-ny mpiasa amin'ny sehatra tsy miankina. Manana olana izay tsy mety vahana mihitsy ny sehatra tsy miankina dia indrindra ity le hoe fandevasana mpiasa alefa mivoaka kely miala rehefa hoe misy olana eo amin'ny orinasa dia vela mody kely aloha tsy hita mihitsy izany izay tena rafitra hitantanana amin'ny mpiasa ary tena zava-doza dia le hoe miasa amin'ny alina. Miasa amin'ny alina zany nefa tsy mahazo ora ambony ampanakory. Manana olana ny amin'ny fanjakana, manana olana ny atao amin'ny sehatra tsy miankina amin'izao fotoana izao dia anao fanambarana mitambatsika zany androany jery hoe inona ny vahaolana. Ho any eto Antananarivo, eo anosy no anaovan'ny SSM ny sit-in. Tsy mila lalana avy amin'ny préfecture-ny polisy ho izy ireo ity fitokonana fanairana ity ary manara-dalàna tanteraka. Teboka isan'ny takian'izy ireo ihany koa ny fanatanterana ny didim-pitsarana toy ny RRR Madagasikara, SSMC Tamatavy, Tsiramasy sy ny maro hafa. Ratsahivina, amanjato noho ny sekretera jeneraly ny SSM, ireo mpiasam-panjakana mbola tapaka karamatra amin'izao. Anatanteraka fivoriam-be tsy ara-potoana ny syndicat mpitsara eto Madagasikara raha mpitso iresana ny raha osinina ary fahazana voaroroy mpitsara iray tamin'ny fampandosirana azy. Fandimy antarandriana evatra. Fitatiavana olona isolo vaika ny ankalana. Izay raha fitina no nambaran'ny teto anivon'ny syndicat-ny mpitsara eto Madagasikara na ny SMM manoloana ny raha osinina ary fa.
tsy mifanaraka amin'ny tokony ho izy araka izany ny fijerenany marina mikasika ny fandosirany Osinina Arfa antony sy ny fivorim-be tsy ara-potoana ho tanterahan'izy ireo raha ampitso. Mikasika ny affaire Osinina Arfa dia rapito izay manao assemblée générale extraordinaire dia amin'io zany no hainonareo hoe inona ny fanapahan-kevitra ho raisin'ny syndicat des magistrats manoloana ny reny zavatra nitrangy ireny dia gaga izahay fa olona hafa indray no nalefa ny amponja sy nanaovana fanenjehana ary lazaina fa tsy misy pirofo ahafahana mitazona an'ireo olona voatonona nefa ny fanadihadiana raha tsy misy akory dia izay zany no resahanay rapitsona dia hitanareo ny toeny fa satria izay dia tsy manaiky an'izany fa tokony rehefa voatonana dia miaraka adiadiana daholo fa tsy hitady ianao book émissaire andeha hisolo vakiny akalana ankoatran'ireo. Tamin'ireo voarory rehetra tamin'ity raharaha ity ankavitsiana no nanaovana fanadihadiana raha ny nambaran'izy ireo hatrany. Ary mahagaga fa ireo olona izay voatonona tanteraka tao anatin'ireny raharaha ireny tsy nisy fanenjehana fa zareo indray no mampanenjika olona hafa ao anatiny na eo anivon'ny ministera zany na eo anivon'ny fampanohavana Antananarivo na eo anivon'ny brigade criminelle. Nahazo fahafahana vonjimaika ny farany herinandro lasa teo ilay mpitsara voarory tamin'ity raharaha ity nanamafy ny syndikan'ny mpitsara fa tsy manara-dalàna ny fisamborana azy. Saika raikitra ny fitsaram-bahoaka ny sabotsy atoandro teo nanoloana ny fisian'ny andian'olona nikasa amaritra tany teny amin'ny vohatra ilevenany Andriampito eny amin'ny fokotany Akadibe Ikanja Ambomanga kely Andra Arson. Efa niakatra avo ny maripana teo amin'ny fokon'olona eny amin'ny fokotany Akadibe Ikanja Ambomanga kely izay vohitra ilevenany Andriampito manoloana ireto lazain'ny fokon'olona ho andian'olona mikasa ny amaritra tany eny amin'ity vohitra ity. Raha ohatra ianao manana vidinareo hoe tia manana taratasy nanao acte de vente ho an'le olona reto tsisy nareo teto mihinana ary mangalatany nareo zany mieritreritra hoe manana azy ndamosina zay dia nareo zany mieritreritra hoe nareo tokony tany eto zay tsy manaikitra inona nandiananareo ety foana mieritreritra nareo anareo ny tany eto tsisy anareo eto ialonareo dia zao ny antoko dia zao hoe raha iny foanareo manao an'izay ataonay mpangalatrinareo tonga dia ataonay mety ho tanteraka any rehefa tsisy mieritreritinareo rehefa tsisy amin'izay ny lalàna dia hainareo tsara toy rehefa samy tsy manao nareo tsy malala lalàna zay tsy malala lalàna dia zavatra very aty be tabe Ny aiky ny iray tamin'ireo andian'olona nolazain'ny fokon'olona ireo mpangalatany fa misy olona lehibe maniraka saingy tsy milava mazava hoe iza io olona lehibe naniraka azy io. Marina teninareo misy olona vato izinareo tsy fanafianana aloha zany ary zay raha resaka procédure fa rehefa ohatra hoe zay koa loatra mahatsiaro satria zao zay voatangorona nefa na le olona zao iarosiana loatra zay teneniko Nanambara ity solotenan'ny fokon'olona any amin'ny fokotanina Akadibe Ikanja Ambomanga kely ity fa tsy vao zao ireto andian'olona ireto no nanao izao asa famaritana tany tsy misy taratasy mazava ary tsy mandalo eny anivon'ny fokotany eny an-toerana fa avy hatrany dia mamaritra. Fa ohatra zao mihitsy manko toe zavatra mampalahelo misy andian'olona ohatra zao foana zany dia efa tenenina tsotra hoe tany manatompo ty tanin'olona ty tenenina tsotra andro andro telo andro mbola manao atao hoe lomboto ihany fa izahay vahoaka dia hiara-maty amin'ny taninay fa ny tany tompo dia manatompo ary efa nampahafantarinay hoe mandeha any nareo miala fa tany manatompo ty mbola manao letrezana ihany le olona. Niala teny amin'ny vohitra ity ihany ireto andian'olona nolazain'ny fokon'olona ho mpangalatany ireto rehefa noteren'ny fokon'olona hiala
raha ny loharano-baovao voaray androany efa eny anivon'ny komina Ambohimanga kely sy ny Zandary ity raharaha momba ny famaritan'olona tsy fantatra ny vohitra ilevenana Andriampito eny amin'ny fokotanana Kadibe Ikanja Ambohimanga kely ity. Tsy lian-tsofina avy tamin'ireo fokon'olona ihany koa no nahenona nandritra ny fandalovan'ny mpanao gazety Teny Antoerana ny sabotsy lasa teo, fa tsy vao zao no nisy otranga izao ary manamboninahitra ambony eny anivon'ny mpitandro filaminana no ambadika ireto andian'olona ireto avy hatrany dia mamaritra tany. Arahina ho eto amin'ny fampahalalam-baovao ny Kolo TV FM ihany ny toy n'ity raharaha ity. Ny anoisantsika ny vaovao dia tsy tokony andry fotoana ny fampandrosoana ny nosy raha ny voalazany ben'ny tanàna Ampasikely Jean-Louis Robinson mila finiavan'ny mpitondra sy fahavononana no ahafahana manao izany. Isan'ireo tetika savita tao anatin'ny fotoana fon'ny sekoly EPP any Ampasikely izay nitokanana ny zoma lasa teo. Lili Rabiata. 15 taona no tsy nisy fanamboarana ny sekoly EPP any amin'ny komina Ampasikely. Taona iray taoriana ahazoan'ny komina ben'ny tanàna vita ny sekoly vaovao izay ahafahan'ny mpianatra manohy fianarany aorian'ny fahazoana diplôma voalohany CEPE. Nijanona teo amin'ny kilasy fahadimy hatramin'izay ny mpianatra tsy afaka manohy ny fianarana amin'ny toeran-kafa. Ny finiavan'ny mpitondra na amin'ny sehatra kely na eo anivon'ny firenena no ahafahana mampandroso ny firenena raha ny voalazan'ny ben'ny tanàna any an-toerany. Hitanareo zany fa raha tena hoe vonona le ben'ny tanàna na vonona le mpitondra politika tsy miandry ela be zany dia misy emergence. Ary le foto-kevitra républicaine public zany nge dia ny fiarahana amin'ny tatany. C'est le bien commun dans la liberté. Misy menina amina constitution zany misy fanamboarana constitution menina amin'iny nefa rehefa avy eo tsy manaraka an'le constitution ngamba tsy mahafantatra akory hoe ainona moa ty république ty. Raha heritaona sy tapany zany dia matsangana sekoly afaka manamboatra EPP zay ratsy raha fa tena vonona. Fanampiana teo amin'ny komina ny fikambanana vonjy avana ary ny orinasa-tserasera Telma no nahazo ny fanamboarana fototra-afitrasa io. Mitentina 2 miliara ariary no nanaovana io fototra-afitrasa io. Ilaina ny fahaiza-mitantana ahazoana ny famatsim-bola tahaka izao raha ny fanazavana trany. Ty zao le famatsim-bola ty teo amin'ny 200 tapitrisa 1 miliara zany ariary. Dia ny 800 tapitrisa namen'ny Telma 200 zany namen'le association vonjy-avana izay hitaritany vadiko dia nanamboatra tambona nanamboatra zao fa tsy maintsy miaraka. Fa izy koa zany zao tsy hoe izy daholo ny amehany rehetrarehetra zay rehefa alainy comme commune na tsy ny Telma daholo no mamehany izy fa maka association na maka commune hoe tsara tatana dia manampy ry zareo fa tena isorana azy be dia be isorana ny Telma ny tena nanampy nanaovana ny zao rehetrarehetra nanaovana ny dossier. Finiavana ny hijana amin'ny toerana fotsiny filazan'ny mpitondra fa ny taona 34 no ahafahana mametraka aviana. Afaka atao tsikelikely ny fampandrosoana ny firenena raha ny voalazany ity ben'ny tanàna sady mpikambana eo anivony ary maday ity. Ngadona tanindrazana tamin'ny faran'ny herinandro teo ny filoham-pirenena sy ireo minisitra telo niarady tamin'ny tany Russia tamin'iny herinandro iny nangina tsy nahenona akonidiana tao tany mampametra-panontaniana ny mpanara-baovao izany Andra Arson. Mampametra-panontaniana ny mpanara-baovao ny tsy fisian'ny akonidian'ny filoham-pirenena sy ireo minisitra telo dia ny ministra ny fanazariana ny tany sy ny tetikasan'ny filoham-pirenena, ministra ny fiompiana sy ny fambolena ary ny ministra ny arenan-kibon'ny tany Russia tamin'ny herinandro lasiny. Tsy nahenom-baovao momba ity dia ny filoham-pirenena tany Russia ity ny seraseran'ny fiadidinan'ny Repoblika afa-tsy ilay fanolorana ny Dr Honoris Causa, ny filoham-pirenena Rajaona Mampianina hery nataon'ny Université Russe de l'Amitié des Peuples tamin'ny zoma faha-2 martsa lasa teo. Ny fikaroham-baovao nataon'ny mpanao gazety teto amin'ny Kolo TV FM no nahafantarana fa misy mpanolo-tsaina vahiny iray ny filoham-pirenena malagasy izay efa nonona teto Madagasikara nanomboka ny taona 20. Efatra amin'ny taona 414 sy ny taona 414 ary ny taona 714 no niezaka nampiaona ny filoham-pirenena malagasy sy ny mpitantana ny orinasa Stock Groupe International izay orinasa mitrandraka titanina sy fasimainty amin'ny firenena maherin'ny 20. Ity teratany vahiny mpanolo-tsaina manokana ny filoha malagasy ity. Mbola nampanantena fahafahana mitrandraka ity orinasa vahiny Stock Groupe International ity ve ny mpitondra malagasy ankehitriny amin'izao enim-bolana sisa hitantanan'ny firenena izao. Inona no natao takalon'izany raha nisy fifanarahana? Raha tsy aivina,
raha ny vahiny tany Allemagne ihany koa ny filoham-pirenena tamin'ny taona 17 dia tsy nahenomba vao toy izao ditany Rosia izao ihany koa ny seraseran'ny fiadidinan'ny repoblika tamin'izany. Io ditany Allemagne io anefa taty aoriana dia fantatra fa nanaovan'ny fanjakana findramam-bola 5 tapitrisa dolara tamin'ny Deutsche Bank. Hatreto tsy mbola nisy ny tamberin'andraikitra tsapan'ny vahoaka mivantana tamin'ireo findramana sy fanomezana fahafahana mitrandraka ireo vahiny tao anatin'ny 5 taona latsaka. Misy ifandraisany amin'ny resaka fifidiana ve io dia io satria ao anatin'ny vanim-potoana fanomanana fifidiana ny firenena rotota ankehitriny. Hoy hatrany ny mpanara-baovao no dia ny tsaitsaika ny voaka ny mpitondra no tsy retsaika ihany koa ny hiditra. Samy manao izay saim-patan'ny mpitondra porofony izany ny zavanitranga ny farany herinandro teo momba ny datin'ny fifidianana tsy mahagaga raha tsy mandeha araka ny tokony ho izy ny raharaham-pirenena. Gaëtan Andriatsilavo. Niteraka resabe eto amin'ny tany sy ny firenena amin'izao fotoana ny tsy vidividikevitra eo amin'ny samy mpitantana ny firenena manoloana ny datim-pifidianana. Ny zoma faharoa ny volana Martsa namoaka fanambarana tao amin'ny fahitalavitra vahiny TV5 Monde ny ministry ny raharaham-bahiny. Nambara ny ministry ny raharaham-bahiny tamin'izany ny datim-pifidianana filoham-pirenena amin'ny ity taona ity. Daty izay efa nandraisan'ny rehetra hatrizay. Tsy manamarina na nandiso io fanambarana io anefa ny Prime Ministre lehibe ny gouvernemanta. Omaly Alahady fa 4 ny volana Martsa namoaka fanambarana nanadio tena ny eo anivon'ny ministeran'ny raharaham-bahiny. Nambara tamin'izany fa eo ampelantanany Antemera Rotota ny fandiniana ny volavolan-dalàna hanamaritra ny fifidianana filoham-pirenena sy ny fifidianana solombavam-bahoaka. Anjaran'ny senia avy eo ny mandroso sosikevitra momba ny daty anaovana izany sy hiantsona ny mpifidy sy 10 andro mialohan'ny fifidianana. Ny toe-javatra tahaka izao no mahatonga ny mpanara-baovao ilaza fa misy tsy fitoviana tadon-dokangy eo amin'ny fahefana mpanatanteraka. Ny iray ve ny mahita volana alohan'ny biby araka ny fitenenana sa ny iray ny tsy te ilaza sy anambara ny tena zava-misy marina ho fantatry ny vahoaka malagasy rehetra. Izany hoe tsy misy fampiresahana mazava eo amin'ny mpitondra. Tsy mahagaga raha potika ny orinasa malagasy. Ohatra amin'izany ny orinasa Air Madagascar izay efa samy tao avokoa na ny filoham-pirenena Rajaona Armampianina na i Henri Rabarinjaka ministry ny raharaham-bahiny amin'izao fotoana. Ny tsy fahaiza-mitantana izay mampikorosofahana ny fitantanana ny firenena. Tondray aranaraka dokavarotra isika mialohan'ny idirantsika ny tapany faharoa ny vaovao zatsitsika moa mahakasika ny toetry ny andro ihany koa ny kasain'ny IFM Analakely sy ny association Terre Emmêlée atao ny andro ny 20 Martsa ho avy izao rehefa avy eo ary. Pour les fans de vitesse, avec la 4G by Telma, connectez-vous avec le monde entier et surfez librement sur vos applis préférés partout à Madagascar. Plus de 60 villes couvertes. Profitez-en avec Telmanet One Week 1 giga pour seulement 12 500 ariars. Tapez le dièse 322 étoile 73 dièse. Telma, numéro 1 de l'internet à Madagascar. Profitez des avantages de l'affichage dynamique avec Smart. Renforcez votre visibilité lors des foires et salons. Lors de vos ventes privées, valorisez vos produits. Communiquez vos soldes et promotions dans Super Promo. Tout cela à travers nos réseaux d'écran situés dans des endroits très fréquentés. Contactez-nous au numéro 032 48 113 76 ou par email pub@fiti-akpvision.mg. Ça y est! Les bonnes affaires commencent chez Batimax avec le premier déstockage de l'année. Pour tout le mois de mars, avec des milliers d'articles au rayon. Luminaires, salle de bain, peinture, électricité, plomberie et divers articles de quincaillerie. Des remises conséquentes vous attendent à la caisse. Et ce n'est pas tout! Un polo offert pour un achat supérieur à 600 000 ariars. Alors, qu'attendez-vous? Batimax, la qualité au meilleur prix.
fiainana dia ireo izay tia milavolefona manoloana ny ady olona mahay mitrandraka ny fahombiazana eo amin'izay sehatra misy azy tsy miaohatra tsy misalasala fa mandray an-tanana no aviny tsy ambaratelo ireo karazan'olon'ireo ny migioka ny fahombiazana miaraka amin'ny Castel ilay tsiro ny fahombiazana efa azonao tsy vaina amin'ny endriny 5 centilitatra Eto amin'ny fampalalam-baovao isika demande d'explication no azo raha tsy nanatrika ny hetsika nanokafana ny fankalazana ny andron'ny valomarsa natao androany ny mpampianatra amin'ny sekoly mpanjakana araka izany tsy nisy ny fampianarana tamin'ity androany ity Mikael Romarla. Efa nisy ny affichage na ny peta-drindrina teny anivon'ireo sekoly ao anatin'ny sisikotana ville mialohan'ity hetsika ity. Izay milaza fa tsy maintsy manatrika ny hetsika ireo mpampianatra raha tsy izany mahazo DE na ny demande d'explication. Tsy maintsy nandeha noho ny tahotra araka izany ireo mpampianatra. Ilazana ny mpampianatra rehetra fa ho tonga ny hamonjy ny fiaonana miaraka amin'ny vadin'ny filoham-pirenena ny alatsinainy 5 mars tsy mianatra ny mpianatra fa izy mpandray andraikitra manokana ho an'ny mpianatra fa izay tsy tonga zany dia mahazo ny DE satria présence obligatoire ilay izy. Ankoatra izay manomana fanadinana ihany koa ireo mpianatra amin'ny herinandro saingy tsy maintsy najanona ny fampianarana androany. Na raha masy ihany koa izy ireo na dia efa nanatrika ny hetsika ary raha ny fanazavan'ity mpanabe iray ity izay nisafidiny tsy iseho tarehy noho ny fatahorana ny mety hamindrana toerana azy. Terena izy io fa tsy hoe sitrapo akory. Anehoana zany hoe ampisehoany ny vadin'ny président hoe fanohanany ny vehivavy kanefany ity semaine ity fotoana tokony hanaovanay révision aloha satria examen amin'ny herinandro ny valomarsa akalazaina valomarsa fa tsy hoe mialohan'izay dia mandritra nyity herinandro ity terena foana mandeha zany hoe manatrika mba hanotrina azy eo dia efa alaina sary hoe mitehaka na tsy mitehaka amin'ny fampisehoana rehetra sy izay zavatra lazainy eo izay tena tsy eken'ny mpampianatra rehetra mihitsiny fa ny menace zany aloha hatrany amin'ny Cisco dia ny hoe rehefa tsy mandeha makany dia efa mise en question ny asanao sy ny toerana iasana. Tsy tokony afangaro amin'ny resaka politika ihany koa ny resaka fampianarana hoy ireo mpanabe izay antony iray tsy nankasitrahan'izy ireo ny kabary nataon'ny olona HVM. Mialatsiny raha manolona raha matolo sénateur zany izay miteny ohatrany hoe resaka politika hoe mangataka resika mpanabe amin'ny filatsana dia matoa filohan'ny republika ofo dirairay filoham-pirenena. Teo nahatonga le oraka zany teo amin'ny mpanabe tamin'ny voalohandohan'ny kabary teo ngamba raha nareo marika sy nahatsikaritra ny mpanao gazety. Hetsika nanokafana ny fankalazana ny andron'ny valomartsa ny androany izay niarahana tamin'ireo mpampianatra ao anatin'ny sisikotana ville izay misy zapy enina. Najanona ny fampianarana ary tsy maintsy nanatrika ity hetsika ity ny mpanabe rehetra. Izao faneren'ny lehibe ny sisikony mpampianatra toy io andro amin'ny maraina hiatrika ny hetsika karakarain'ny HVM io ve hoy hatrany ny mpanara-baovao no takalon'ilay fitakiana vola nataon'ny Cisco vitsivitsy ny iray aman-drenin'ny mpianatra tamin'ny fiandohany ity taona ity izay fitakim-bola tsy fantatry ny ministera akory tany amboalohany dia izao samy miala. Naneo ny heviny manoloana ny fanambaran'ny CCS hitokana ny 7 martsa ho avy izao ny ministry ny fampianarana ambony io maraina io arahoara izay fanehoan-kevitra izay. Satria nisy ireo décret izay mirakitra efa tamin'ny 2009 mirakitra ny tombotsoa ny mpampianatra ka tamin'ny 2009 nefa nanomboka tamin'ny 2015 ka nefara tamin'ny 2017 tamin'ity 2018 janvier ity dia azony zareo daholo azy raketa izany décret izany efa azony mpampianatra pikarika sy pikarika mpampianatra ka dia mbola gaga ny tenanay raha mbola mandrana ny tokona ihany ny mpampianatra satria hoe misy an'ilay décret hoe endaminy teo any retraité izay efa nilazaina foana hatramin'izay ary fantatry olona miteny hoe anao itokony io fa misy fandaminana tsy maintsy erahana miaraka amin'ny finance zany ny zavatra io ary efa mandeha izay processus izay.
Anatanteraka hetsika fanairana ny 12 Martsa izao ny vovonana izay tanan'ireo mpandraraha tsy miankina ny firaisamonim-pirenena vokatry ny tsy fandriam-pahalemana manerana ny nosy fanadiny Iona Saina. Fakanan-keriny, alatromby, fanakanan-dalana eny amin'ny lalam-pirenena, vakitrano, sitomahery. Isan'ny endrika tsy fandriam-pahalemana ny anazo lakana nerana ny nosy tato anatin'izay efa taona mahery izay. Voakasika mivantana amin'izany ireo mpandraraha sy mpampiasa vola eto Madagasikara. Antony nananganana ny vovonana lehibe ahitana ireo mpandraraha malagasy sy vahiny ary firaisamonim-pirenena. Isy ny hetsika iraisan'ny rehetra ny 12 Martsa izao raha ny fanazavana. Manomboka amin'ny 12 atoandro mandritra ny 5 minitra dia isy fanairana manerana an'i Madagasikara. Ny fanairan'izany amin'ny lalan'ny na ny lakolosy na ny klaxon na ny sifflet na ny rehetra maneno zany ampy izay ny momba ny tsy fandriam-pahalemana eto Madagasikara ka tokony andray andraikitra ny manam-pahefana. Mitsitotongana ny toe-karena malagasy vokatra izay tsy fandriam-pahalemana izay raha ny fanazavana hatrany kivy ny mpampiasa vola. Manahirana sainay satria tsy mandry andriranantsy ny tompona orinasa sy ny mpiasany anatin'ny orinasa ary ny vahoaka manontolo ary amin'ilay tsy fandriam-pahalemana hoe tsika moa tsy manana totanisa mbola tena hoe feno fa raha jerena ny isan'ny olona tsy afaka miasa satria naratra na niaran-doza tamin'ny tsy fandriam-pahalemana dia azo atao fa betsaka mihitsiny amin'ny ari-karena fobe amin'ny Madagasikara no voakasika izany. Faharoa ny mpampiasa petrabola eto amintsika dia manomboka kivy satria tsy misy fandriam-pahalemana eto amintsika ary ny anisany voakasika lehibe indrindra amin'izany dia ny fizahantany satria raha tany tsy milamina mety tsy azoto andeha hizahantany aty ny vahiny, ny teratany vahiny. Misy ihany koa ny tolo-dalàna tolotra izy ireo no governemanta ahafahana mifehy izay tsy fandriam-pahalemana izay raha ny fanazavana. Ny tolo-dalàna nalefa nakao amin'ny ministèren'ny fitsarana zany ndray notoatiny dia izao entina anampiana zany ny fehezan-dalàna mifehan'ny ady elo koa zany mba azohan'ny fikambanana anankiray mitory eo amin'ny toeran'ny olona niarambona na amin'ny toeran'ny fianakavian'ny niarambony. Manoloana izany mametra-panontaniana ny mpanara-baovao andrainy andraikiny ve ny fitondram-panjakana. Maro ny antso efa nataon'ny setra tsy miankina amin'ny tsy fandriam-pahalemana manerana ny nosy. Nitaky fifanantonana ihany koa izy ireo saingy tsy hita ny vokatra izany. Mahakasika ny toetry ny andro kosa indray dia nitondra orana betsaka mihoatra ny tokony izy indrindra tany amin'ny faritra atsinanan'ny Rive-Doza du Mazil na izany azy efa nivoaka ny morontsiraka Madagasikara izy. Fanadiny Michel Arzona. Efa misitaka ny morontsiraka Madagasikara ilay cyclone tropical du Mazil tokony tamin'ny 10 maraina nanaovana ny fanadihadiana teny amin'ny 500 kilometatra sy mananjara izy. Cyclone tropical niera nitondra rivotra 550 kilometatra isan'ora ary tafiotra 20 sy 200 kilometatra isan'ora. Mikisaka mianatsimo atsinanany du Mazil amin'ny hafainganam-pandeha 20 kilometatra isan'ora. Raha ny fanazavana azo nitondra orana betsaka mihoatra ny tokony izy indrindra tany amin'ny faritra atsinanany ity Rive-Doza ity. Azo lazaina hoe betsaka ny oram-baratra zany saika amin'ny faritra morontsiraka atsinanana iny moa zany no tena betsaka tena azo lazaina hoe betsaka izy fa ankoatriny any amin'ny faritra antsinanana tsy isy fiantraikany betsaka amin'ny toetry ny andro intsony du Mazil ito kosa ny orana ho an'ireo faritra rehetra eto Madagasikara. Vokatra izay zany ny toetrandrontsika eto Madagasikara dia ny tapany avaratra zao zany dia mbola tena milona ao anatin'ny orana mbola betsaka ny orana zany amin'ny tapany avaratra io zany. Ny Antananarivo manokana zany dia ho malomaloka zany ao anatin'ny 2 andro. Tsika moa zany mbola ao anatin'ny fahavaratra amin'izao fotoana zao dia mety mbola isy ihany izay oram-pahavaratra. Ataontsika any amin'ny afaka 3 andro any hiverina indray zany tena fahavaratra zany ny takariva sy ny alina mety azo ny orana. Ho an'ny maripana zao ny Antananarivo dia somary mangatsiatsika satria ny ambany indrindra dia eo amin'ny 420 degré Celsius ary tsy oatra ny 520 degré Celsius izy. Hatreto tahaka izao ireo alerte cyclonique, alerte rouge Atsiranana voalohany sy faharoa, Ambilobe, Ambanja, Nosy-be, Mahajanga 1 sy Mahajanga 2, alerte jaune Anosy-Varika, Mananjary, Manakara ary Farafangana.
Lafim-baovao hafa tanteraka kosa indray dia fampisehoana sary mihetsika ampisehoana ny lanjan'ny vehivavy eo amin'ny tontolon'ny baolina lavalava no entin'ny EFM Analakely sy ny association Terre en Mêlée ny andron'ny valomartsa ho avy izao Henri Florian. Anarako Marcelia Bakaltseboka. Volana ny tao fa manana anakiraiky Cristiano Tianaray. La jeune fille et le ballon ovale, horonan-tsary izay novokarina tany amin'ny faritra Atsimon'ny Nosy. Ampisehoana fa manan-talenta ireo ankizivavy any ambanivohitra eo amin'ny fifehezana ny baolina lavalava. Ho fampahafantarana ireo zo fototry ny vehivavy sy ny talenta ananan'ny ankizivavy any amin'ny faritra. Isy ny fandefasana voalohany izany horonan-tsary izany, etsy amin'ny EFM Analakely ny andro ny valomartsa izao. Fiara-miasa eo amin'ny Terre en Mêlée sy ny BFV Société Générale. Terre en Mêlée izay isan'ireo fikambanana manome lanja ny tontolon'ny baolina lavalava. Terre en Mêlée zany dia ohatra karazana tsotsotra dia hoe slogan zany hoe éducation, rugby et solidarité internationale. Izany hoe zahay zany mampanao éducation par le rugby izay misy sehatra be dia be ao anatiny fa le rugby zany no porte d'entrée hitondranay amin'ny teny vahiny zany hoe pour atteindre les enfants. Mitohy hatrany ny fiara-miasa eo amin'ny fikambanana Terre en Mêlée sy ny BFV Société Générale eo amin'ny fampiroboroboana ny tontolon'ny fanatanjahantena rugby scolaire. Nofaranana tamin'ny fanaovan'ny tsoniam-piara-miasa teo amin'ny 2 tonta ny fotoana tamin'ity androany ity, tetsy amin'ny IFM Analakely. Nenay zany miopana kokoa zany ataontsika hoe mibalansa zany mitongilana kokoa eo amin'ny resaka émancipation des jeunes filles efa notenenina teo satria araka ny tsika moa zany eto Madagasikara hoe ny vehivavy vao tsindratsindra azo lena foana dia zana zany le zavatra ataon'ny Terre en Mêlée mba tsy hoe hanohitra ny lehilahy zany fa mba hampivoatra hoe ny vehivavy dia mahavita ihany koa mba hampitovy tantana zany hoe ny égalité entre ny garçon et fille. Isan'ny taranja efa mahazo vahana ny rugby eto amintsika. Itoy amin'ity taona ity ihany koa ny fifaninanana rugby scolaire hifaninana ny faritra maro eto Madagasikara. Tanjona amin'izany ny fanomezana sehatra ny tanora fa indrindra ny vehivavy anampiana azy ireo hivelatra sy ifandray amin'ny hafa. Bakeo ny rugby maro amizay zany raha hitako tamin'ny rugby tao nanao vitesse, nanao plaquage. Raha reo amizay zany nanome force ho ahy. Tontolon'ny fanatanjahantena amin'ny taranja baolina kitra miditra amin'ny andro fa 7 ny Premier League any Angleterre any fanihionina saina. And Kante and Morata! Lalosivy no efa nahazahoana vokatra teo amin'ny andro fa 7 ny Premier League. Burnley nandavo tamin'ny sarono iray any Everton. Huddersfield Town resy ny Tottenham tamin'ny sarono ohatra. Leicester City sy Bournemouth nisaraka ady sala iray noray. Efatrano iray no nandavony Swansea City any West Ham. Samy tsy nisy nitoko kosa Southampton sy Stoke City tao anatin'izay andro fa 7 izay. Watford nandavo tamin'isa iray ohatra any West Bromwich. Liverpool nandresy tamin'isa roa ohatra ny Newcastle. Lavy ny Brighton tamin'isa roa iray ny Arsenal. Manchester City nandresy any Chelsea tamin'isa iray ohatra. And here's Sterling, and here is David Silva. Heroics plays another good one. Silva, Sterling. Ho tanterana amin'ity anio ity ny fiaonana eo amin'ny Crystal Palace sy ny Manchester United. Raha ny filarana ankapobeny amin'izao andro fa 7 ny Premier League izao, Manchester City no mitana larana voalohany manana isa 7-20. Manaraka azy eo i Liverpool izay tafiakatra eo amin'ny larana faharoa manana isa 9. Nidina eo amin'ny larana fahatelo kosa i Manchester United. Tara isa ray ao aorianan'ny Liverpool. Tottenham eo amin'ny larana fahaefatra manana isa 7-20. I Chelsea manana isa 3-20 no eo amin'ny larana faha5. Maresaka iraisam-pirenena tao aoriana fifidianana solombavim-bahoaka sy loholona omaly tany Italia. Tsy mbola nivoaka ny vokatra farany hatreto lohalarana ny La Ligue sy ny Forza Italia. Fanidina amin'ny France 24. Raha ny tombatombana ankehitriny ny coalition Forza Italia any Silvio Berlusconi no lohalarana amin'ity fifidianana ity na tsy nahazo ny maro an'isa azy.
C'est un moment historique pour la Ligue. Fotoana manan-tantara izao any La Ligue satria tsy mbola nahazo vato tahaka izao mihitsy izahay hatramin'izay. Nahazo ny vato avy any avaratra sy ny avy any atsimo izahay. Efa hita taratra ny fahombiazana ho an'i Silvio Berlusconi. Ioatra ny 30% ihany koa no vato azon'ilay hetsika 5 étoiles. Passerait les 30%. Si ces résultats se confirment, ce serait un triomphe. Raha marina ireo vokatra ireo, tena fahombiazana na ny hetsika 5 étoiles. Tena fahombiazana miavaka mihitsy. Manam-porofo zany fa miasa mafy izahay. Midika ihany koa zany fa mila mifampiresaka aminay ny rehetra. Hatreto aloha, tsy mbola nisy nahazo ny maronisa ireo antoko ireo. Izany hoe, tsy mbola nisy nahazo ny toerana 710 eo anivon'ny parlemanta. Raha marina ny vinavina fa haresy ny hetsika 5 étoiles, ho lasa antoko tena mahery sy ho mpandresy amin'ity fifidianana ity io antoko io. Fa tsy midika akory izany fa ho asiana manangana gouvernemanta zareo. Miankina amin'ny vondrona antsangan'izy ireo izany. Nefa azo antoka aloha hatreto, resy tanteraka ny antoko demokrata noho ny vato azony. Latsaky ny 20% ny 12 martsa izao no apetraka voalohany ireo mpikambana ao amin'ireo parlemanta ireo. Any amin'ny volana avril kosa no andraisana ny fampiresahana mikasika ny fananganana ny gouvernemanta. Alohan'ny sarana dia verina aminao ireo vaovao nisongadina tamin'ity alina ity tsy manara-dalàna ny fanesorana antony ambony ao amin'ny fitsarana an-tampony ho ny mpisolo vahabasy tamin'ity androany ity. Anatanteraka fivoriam-be tsy ara-potoana ny syndicat-ny mpitsara eto Madagasikara rahampitso iresahana ny rà hosinina ary fahazana voaroreo mpitsara iray tamin'ny fampanjosirana azy. Ary farany moa dia anatanteraka etsika fanairana 12 martsa izao ny vovonana ahitana ny ratsy miankina firaisamonim-pirenena vokatry ny firongatry ny tsy fandriam-pahalemana manerana ny nosy. Ity izay mamarina vaovao tamin'ity alina ity ankasitrany ianao nanaraka izany soava tsara atao tompoko. Ça y est! Les bonnes affaires commencent chez Batimax avec le premier déstockage de l'année. Pour tout le mois de mars, avec des milliers Batimax, la qualité au meilleur prix. Castel, il est tirun fahombiazana. Profitez des avantages de l'affichage dynamique avec Smart. La 4G by Telma vous a présenté Ni Vavao.